Ny farana omaly kosa ary ny andian'ny fasisy tamin'ilay hetsika ny asako rampitso izay tetikasan'ny Rotary Club Antananarivo Oinga iarahan'ny asa amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Ny ako ny ary noentina amintsika. Fandraika amin'izay. Izay amin'ireo mpianatra eto amin'ny lycée Ampeflo i Andoniaina izay nanambara fa nanampy azy tokoa ny hetsika. Karazana asa nisy dokotera dia nisy sikista photogravateur dia nisy avocat dia nisy ingénieur agronome dia mbola nisy dokotera anankiray médecin ophtalmologiste dia tena nanaly le avocat satria nahafapo tsara le fanazavana. Nahafapo ny mpikarakara sy ny mpiantehatra ny hetsika. Farany androany tokoa ny andian'ny fahasivy amin'ny asako rampitso. Jery todika voalohany azo ambara dia ny ireo mpiantsehatra dia tena faly tokoa ary tamin'ity izay vao nisy hoe nandà voatery nandà mpiantsehatra satria ny antony dia misy olona efa fara zany vao miteny hoe izay koa anao izay koa andray anjara. Ny zavatra henonay koa nilazain'ireo mpiantsehatra eo dia ny fandraisana anazy tany am-pianarana zany tena nafinaritra. Zany hoe efa raha mihoatra amin'ny andian'ny tany aloha efa natao zany ireo mpianatra zany efa voahomana kokoa ary niasa mafy ireo proviseur nanomana anjareo hoe zao ny zavatra hitranga ao aminareo. Betsaka kokoa ny tanjona amin'ny andian'ny fahafolo ny asako rampitso. Ny hetsika manaraka izay karakarain'ny Rotary kosa indray izay iarahan'ny Rotary Club eto Tana dia ny conférence de district 99-20 izay ho tanterahana ny 30 aprily sy ny voalohan'ny volana May ho avy izao.